أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Famtsarovana makasika ny fomba ifehezana. Ny pino anankiray raha ohatra izy mila hiditra anatin'ny fifehezam-bava amin'ny volana Ramadan, dia mila mametraka fikasana ao anatin'ny fony izy mandritra ny alina mialohan'ny atongavany waqt salatul fajri amin'ny maraina. Ary mitsangana magnatanteraka ny salatu at-tarawih amin'ny alina, fanarana ny sordalagna ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, ary izy azonao atao 8 na 20 raka na 10 na 10 raka na ihany koa 20 na 20 raka. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izy niteny: man qama ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Izay olona mitsangana amin'ny fanompoana amin'ny alina ny volana Ramadan amin'ny iman, amin'ny finoana fino ani Allah azza wa jal, amin'ny fahatokisana amin'ny fampanantenana napetraka ni Allah, fafainy Allah fautana anazy jiaby efa lasa. Ary mihinana ny dako na ny suhuri amin'ny maraina, fanarana ny sordalagna ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, ary itadiavagna albaraka ny hasavagna izay nambarany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam amin'ny teniny manao hoe: tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Mihinana dako na ny suhuri ianareo, fa izany sakafo anareo dia hasavana, fifoazanareo dia hasavana. Ary mba uvoko tsara amin'ny maraina mialohany idirana tanteraka agnatin'ny fifehezana. Ary ny farany fotoana inanana amin'ny maraina dia ny fidirany maraina mangiran-dratsy ny waqt salatu al-fajr. Rehefa aveo ny olona dia magnatanteraka ny fifehezam-bava atrany filetehan'ny masoandro amin'ny ariva amin'ny waqt salatu al-maghrib. Ary rehefa tsofotra ny andro dia voarara tanteraka ny fifehezana, fa efa fotoagna fihinanan-tsakafo eo, ka sarombana ny famahana amin'ny ariva amin'ny alalany rotab, antendry mbola malemy raha ohatra mahita, na atamro antendry efa maiky rehefa tsy mahita dia vahana ny fifehezana amin'ny alalany rano, fitazomana ny sordalagna ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Ny tenin'ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam: la yazalu an-nasu bi khair ma ajjalu al-fitr wa akharu as-suhur. Tsy mitsahatra agnatin'ny hatsaragna ny olona anankiray raha ohatra izy misarombaka amin'ny famahana ary miretarda ny sakafo amin'ny maraina. Misarombaka mama rehefa tonga ny fotoagna amahana, ary retardena ny sakafo amin'ny maraina atrany amin'ny ora farany amin'ny fihinanana amin'ny maraina. Ireto manaraka ireto kosa ireo zavatra izay manimba ny fifehezana. Ny fihinanana sy ny fisotroana an-tsitrapo dia manimba ny fifehezana. Raha ohatra kosa tsy kiniagna na nagnadigna ianao dia tsy manimba ny fifehezana. Ary ny fandavana an-tsitrapo dia manimba ny fifehezana amin'ny alalan'ny fikarokaroana ny tenda. Fa raha ohatra kosa antegna tafandoa dia tsy manimba ny fifehezana. Ary ny fivoan'ny tsironena ivelan'ny torimaso no manimba ny fifehezana. Fa ny fivoan'ny tsironena agnatin'ny torimaso matoro-matsagna ohatra dia tsy manimba ny fifehezana. Ny firaisana aranofo manimba ny fifehezana, ka aoka iatana tanteraka sady azahoana ny sazy. Fa amin'ny ariva rehefa tsofotra ny andro, ny mpivady afaka mifandray takan'olona efa afaka misakafo. Ary ny fahatongavany fadimbolana sy fandianany raha aorian'ny fiteran'ny vehivavy dia manimba ny fifehezana ary manakana azy amin'ny fifehezana, satria izy vesatra, ary ny fifehezana vesatra ka tsy natambatra ny Allah ny vesatra roa amin'ny vehivavy, hinakinaka ny tompo Allah amin'ny izy ireo, ka ajanona ny fifehezana fa efainy izy ireo izany any amin'ny andro manaraka. Rehefa magnatanteraka fifehezana ny olona anankiray
tukuni iyaru iro didin Allah subhanahu wa ta'ala ari ana lafta iro zavata nurarani Allah azza wa jal sate izannu lesna libe na mitrani Allah fi feza na ramadani amni panupo anakre yaqulu subhana ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun oyenaropin nudidina amnagoni fi feza na takana didina izan tamni iro vawaka talwenero amni ize anero anan patahor hatau tumpo Allah ka angan rah ize nambarani atau ari iyata ka zavata ize nambaran faci atau ka aruvin salari pi feivava amni ftongan ari arakan lalanganazi ari aruvi iro karazana sala sunna ma samyafa ba tumbu ni vunna itano fa atika anatin vulena fen fa swavana tsara ambunin tsara jabra jabi atau atangatin ari vaki umarun Quran fa itinu vulengan Quran izeni dutuan Quran tamni pamnan sallallahu alaihi wasallam vaki winraki ndruwa intelu zame manub kabakam vulena atanam fana ni Quran ari impitu na impulu arka izemet vitano armanova izet vitanul mitaza ba azonan asavana faran maventi ari charuv Allah manda kariva am Ramadan now de rautum puna Allah azza wa jalla mniro karazana adh-dhikr wa tasbih ma hu samyafa manga tafamilan kel kan tumpo Allah azza wa jalla ba wafafa tanterakan fautangan oreta itamnani asava ngarana charana ari itumbuni vunaita now ewe nateni Allah jalla wa ala manga ta amni izairina amni tumpo Allah jalla wa ala fa Allah dia nanyira kanona ngata karifa na pangatinga now ari indinda anauri pife vava izainambaran fa atakano dia uvalin kama ngatan mar am tsara irina ari mangata feruva na amni iro ratsareta ize atawarang ari azadin mangata kani paradisa na Allah mangata wan vatan wan fena kavina wani iro per bella ar wan firenena ari wan vella ar wani iro raimandain siavana ize efa nudmande ari iyatau iro zavatareta ize nuraran tumpa Allah jalla wa ala amni lenga amni fitskuna ulla amni fampe divunga ulla edako ya no lai basi fichikuna ula fa Ramadani andu basi vandri zalafa Ramadani anda basi ekfika tomunga ula ribalansi ripivata fa Ramadani anda okan reta mba iyata kan zavata reta warara amzavata inuna na amzavata ize jerevana yatau mzavata reta warara amni film masiri la muzika amni kagazan reta satia pamnan sallallahu alayhi wasallam izen vula fa ize ulla namaran tsmet mangambela ten rati artsmet mangambela fiet karati tsmet mangambela fi famalia nga etsiri falaysa lillahi haja fi an yad'a ta'amahu wa sharaba Allah azza wa jalla tsmila fangambela sakafna znek zawab sutuna izanwe Allah subhanahu wa ta'ala tsmila Ramadan nulla tsmangambela ten rat tsmangambela fiet karat ka aruvin fi zambava na rori pinu Islam artanterau arakan nanovan pamnan sallallahu alayhi wa sallama ni fi zambava antani uzeti ay are adediu ize mampsala sala malana iro mana paiza nanau mandid nanau as'al Allah azza wa jal an yuwaffiq al jami' lima yuhibbuhu wa yarda wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت.